Genesisy toko fahatelo. Ny nano tany Adama sy Eva sy izay nataon'Andriamanitra taminy. Ary ny menarana dia fetsy nohon'ny bibidia rehetra izay nataon'i Jehovah Andriamanitra. Ary hoy izy tamindra vehivavy, anky, efa nataon'Andriamanitra hoe aza hinananareo ny hazo rehetra eo amin'ny saha. Fa hoy raha vehivavy tamin'ny menarana, ny voan'ny hazo eo amin'ny saha dia azona hinanana ihany, fa ny voan'ny hazo eo fovoan'ny saha kosa no efa nataon'Andriamanitra hoe aza hinananareo na tendrenareo izany fandrao maty ianareo. Ary hoy ny menarana tamindra vehivavy, tsy ho fatitsy akory ianareo, fa fantatr'Andriamanitra fa amin'izay andro hinananareo azy dia ahiratra amin'ny masonareo, ka ho tahaka an'Andriamanitra ianareo, ahalala ny tsara sy ny ratsy. Ary hitandra vehivavy fa tsara ho fihinana ny hazo sady mahafinaritra ny maso ary hazo mahatsiritra ampahaendry, dia nanotazany ny voany ka ny hinanany, ary nomeny koa ny vadiny ka dia nihinana izy. Dia nahiratra ny mason'izy mivady ka fantany fa mitanjaka izy, ary nanjaitra ravina aviavy izy ka nataony sikina ho azy. Ary nandrean'i Jehovah Andriamanitra nitsangatsangana teo amin'ny saha izy rehefa ho hariva ny andro. Ary raha lehilahy sy ny vadiny nihery ny tavan'i Jehovah Andriamanitra tao anaty hazo tao amin'ny saha. Ary Jehovah Andriamanitra dia niantso andra lehilahy ka nanao taminy hoe, aiza moa ianao? Dia hoy izy, nandrianao tao amin'ny saha aho dia natahotra aho satria mitanjaka ka dia nihery. Ary hoy izy, iza moa no nanambara taminao fa mitanjaka ianao? Efa nihinananao va ny hazo izay nandrarako anao tsy hinananao? Dia hoy raha lehilahy, ny vehivavy izay nomenao namako, izy no nanome any voankazo dia nihinana aho. Ary hoy Jehovah Andriamanitra tamindra vehivavy, inona izao nataonao izao? Dia hoy raha vehivavy, ny menarana no namitaka ka dia nihinana aho. Ary hoy Jehovah Andriamanitra tamin'ny menarana, satria nanao izany ianao koa amin'ny biby fiompy rehetra sy ny bibidia rehetra, dia ianao no voaozona, ny kibonao no andehananao, ary vovotany no hohaninao amin'ny andro rehetra hiainanao. Dia hampifandrafesiko ianao sy ny vehivavy, ary ny taranakao sy ny taranany. Izy hanoritoro ny lohanao, ary ianao kosa hanoritoro ny ombelahy tongony. Ary hoy koa izy tamindra vehivavy, ahabe dia ahabe ny fahorianao aho, indrindra fa raha manananaka ianao. Ary fahoriana no hiterahanao zanaka, ary ny vadinao no hianteherina ny fanirianao, ka izy no hanapaka anao. Ary hoy koa izy tamin'ny Adama, satria efa nihaino feon'ny vadinao ianao ka nihinananao ny hazo izay nandrarako anao hoe aza hinananao izany, dia voaozona ny tany noho izay nataonao. Fahoriana no hihinananao ny vokany amin'ny andro rehetra hiainanao, ary haniry tsilo sy hery ho anao izy, ary hohaninao ny anana famboly. Ny fahatsembohan'ny tavanao no ahazonao hanina mandra-piverina ho any amin'ny tany, fa ny tany no nanalananao, fa vovoka ianao ary hiverina ho amin'ny vovoka indray ianao. Ary raha lehilahy nanao ny anaran'ny vadiny hoe Eva, satria izy no renin'ny olombelona rehetra. Ary Jehovah Andriamanitra nanao akanjo hoditra ho an'i Adama sy ny vadiny ka nampy akanjo azy. Ary hoy Jehovah Andriamanitra, indro ny olona efa tonga tahaka ny anankiray amintsika ka ahalala ny tsara sy ny ratsy, ary ankehitriny andrao haninjitra ny tanany izy ka hakany koa ny azonaina ary hohaniny ka ho velona mandrakizay izy. Ka dia niesorin'i Jehovah Andriamanitra tamin'ny saha Edena izy hiasa ny tany izay nanalana azy. Eny, noroahiny ny olona ary nampitoeriny tany atsinana ny saha Edena ny kerobima sy ny lelafo ny sabatra mihebieby hiambina ny lalana
makany amin'ny hazonaina.